fandarana isi magazine dia faly miaraba antsika rehetra ary manasa antsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Ny lohahevitrintsika izao takariva izao dia momba ny vary. Ny vary izany hoe misy fandarana fanadidina fanarahantsika teto ihany fa averintsika ary atambatra ho iray mba ahafahantsika manana fijery mahafahobe momba izany hoe vary izany. Ka ny arahantsika eto dia ny fanajarenan'ny kipa izay efa hitantsika teto tamin'ny herinandro lasa ary ny vary an-tanety izay vary an-tanety izay ezanao ampiroboroboana any amin'ny faritra Vakinankaratra. Ny fandraisan'ireo asa goavanareo hoe fampiroboroboana ny vary an-tanety sy ny fanaovana fanajerena kipa any amin'ny ranomasina est any amin'ny distrikt'ny Brickaville dia ny ady na ny fiatrehana ny fiovaovan'ny toetrandro ary eo koa ny fiaraha-miezaka mba hahatonga ny Madagasikara ho tsara sady ampy sakafo. Ka ny arahantsika voalohany dia ny fanaovana vary an-tanety, fambolena vary an-tanety any amin'ny faritra Vakinankaratra. Atao anatin'ity fanadidina mikasika ny fambolena vary an-tanety ity dia ho hitantsika ny hoe na ny tany izay efa manta efa tsy nisy mpinampiasa intsony aza rehefa ampiasana ny teknikan'ny agroekôlôjia, izany hoe ampiasana ireo karazana volo-rakotra isan-karazany izay mahalonaka ny tany dia mamokatra ary mahazo hatrany amin'ny 5 taona isaky ny hektara. Raha antsika ary ny fanadidina mikasika ny vary an-tanety tany Antsirabe iarahana amin'ny sarin'ny Zakira Kotomanga sy Fanny Randriamanana. Ditanao koa salombary manakory fijerinao ny salombarytsika zao. Tsisy akofa mihitsy dia tena Dia sady mampiezatra ilay voambary. tonga dia tena mihaino tena feno tsara mihitsy. Ny vary an-tanety Ndramatoa Théodile eto Andranotsara Andranomanelatra aty avaratra Antsirabe ity mahatalanjona ny Gaha Gabriel ity. Vaventy vo sady matevina ny vary, miondrika ny saloha satria nampiarana ny volo-rakotra na ny agriculture de conservation izay mamerina sy manatsara ny tsirony tany sady mampitombo betsaka ny vokatra. Ramatoa Théodile eto Andranotsara Andranomanelatra, i Dadakody sy Daniel eto Antanifotsy ary Inga Eden sy ny mpiray tanàna aminy eto Mazoto aty amin'ny distrikany Mandoto dia anisan'ireo tantsaha mirotsaka amin'ny volo vary an-tanety sy ny fambolena hanin-kotrana ampiarana ny volo-rakotra na agriculture de conservation. Ny fanaovana volo-rakotra dia fanomanana ny tany, hahazoana zezika na biomasse izay mamelona indray ny tsirony tany ary mahalonaka azy. Ny GSDM dia efa antaonany maro no miara-miasa sy manao tantsoroka ny tantsaha amin'ny fitrandrahana ny tanety amin'ny alalan'ny volo-rakotra na agriculture de conservation. Ity teknika mpambolena ity dia mifototra amin'ny fitantanana maharitra ny tany, ny famerenana ny tsirony tany amin'ny alalan'ny fampihenana na fanafoanana sy fandaozana tanteraka ny fiasana ny tany, ny fampiarana ny fampivadiam-boly sy ny fifantobiasam-boly ary ny fikajiana ny tontolo iainana. Efa maro ankehitriny ny tantsaha mampiatra ny teknikan'ny volo-rakotra. Nahita tombontsoa izy ireo ary resy lahatra fa io no vahaolana maharitra manoloana ny voka-dratsy ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny tsy fanjarian-tsakafo. Indrindra moa fa raha tsy tonga ara-potoana intsony ny orana matetika ka maharitra be indraindray ny fotoanana maintany ary mikorontana ny tety-andro-pambolena toy ny tamin'ny fiandohan'ny taona 2024 dia matoky ihany ny mpamboly fa ho afaka miatrika sady manalefaka ny voka-dratsy ny fiovaovan'ny toetrandro. Ny fiovan'ny toetrandro sy ny fahasimban'ny tontolo iainana ary ny fitrandrahana tsy voahevitra ny harena voajanahary dia mahatonga ny tany ho lany tsiro haingana ary tsy hamokatra intsony. Ampin'ny fiforonan'ny lavaka izay mitarika rano tany tsy hitanoano manototra ny lohasaha sy ny tanimbary. Ny tanimbary misy eo tototra nefa ny velaran-tany ambolena tsy mitombo. Ny ponina koa etsy andaniny mitombo faran'izay haingana hany ka tsy mahampy ny filan'ny ponina intsony ny vokatra izay mihena isan-taona sady miharatsy. Fomba iray anovanan'ny famokarana ny fanaovana vary an-tanety ary efa mirona mankany ny tantsaha aty Vakinankaratra amin'izao fotoana izao. Ny tanety dia mbola malalaka ihany saingy efa lany tsiro ny tany. Noho izany dia vahaolana mahomby ny volo-rakotra na agriculture de conservation. Ny mpikaroka raha teo nanomboka tamin'ny taona 790 dia miezaka
mamoaka karazam-bary mifanaraka amin'ny toetrandro sy ny toetany isaky ny faritra tsirairay eto Madagasikara. Marobe ireo karazana rakotra hanomanana ny tany sy amerenana azy olonaka fa ho ambolena vary an-tanety. Ny etỳ amin'ny tapany afovoany sy atsinanany vakinankaratra amin'ny ankapobeny dia mampiasa ny kazanus na amberivatry sy ny mokona ampifadiana amin'ny katsaka sy tsaramaso na voanemba. Ny mokona dia mety amin'ny toetany rehetra ary tena mahomby satria sady manatsara ny tsiron'ny tany izy no mandroaka ny bibikely mpanimba ny voly ary manafoana ny ahi-dratsy sady atao sakafom-biby. Ho an'ny tapany andrefa ny vakinankaratra kosa dia ny stylosanthes no tena mifanaraka amin'ny toetany sy be mpampiasa ankoatr'ireo karazana rakotra mahazatra. Ny stylosanthes dia tena mahomby indrindra ho an'ny tany efa kotra sady anjakan'ny ahi-dratsy toy ny striga. Maro ny sekoly ety vakinankaratra miara-miasa amin'ny GSDM amin'ny fanaparehanany volo rakotra. Ny lycée Luterana eto Antanfotsy dia manokana tanimboly anaovana fampiarana ireo karazana volo rakotra maromaro amin'ny fandimbiasana amin'ny vary, hampiarin'ireo mpianatra any ambanivohitra amin'ny fiainana andavanandro na ho entin'izy ireo mihary raha toa ka misy tsy tody lavitra amin'ny fianarana izy ireo sady hahafahana mampitaha. Rehefa natao ny tombana dia ahazoana vary 4 taonina sy sasany isaky ny hektara eo ny tany avy nasiana mokona, avy eo nasiana katsaka na voanemba vao nivolena vary. Mahazo vary 5 taonina isaky ny hektara eo kosa ny tany nasiana mokona fotsiny, avy eo no volena vary. Ray aman-dren'ny mpianatra satria tia moamoron-dalana eto dia liana dia liana tokoa tamin'ny ahitana an'izay vary izay sy izay vokatra izay. Arahantsika ato amin'ity fanadihadiana ity ny fomba sy ny dingana rahana amin'ny volo vary an-tanety araka ny teknika agroekôlôjika any amina toerana vitsivitsy aty vakinankaratra dia an-tany fotsy sy an-dranomanilatra ary mandoto. Eto Mazoto, commune Vinany, ato amin'ny distrikan'ny Mandoto isika izao, eto amin'ny Sandrabe firaisana Eden. Stylosanthes no rakotra fampiasan'ny zareo aty amin'ny tapany andrefan'ny vakinankaratra amin'ny fambolem-bary an-tanety. Rehefa hanomboka hitrandraka ny tanety dia amin'ny voalohany ihany no tena miasa, mitevy ny tanety sady mamadika ny bainga. Amin'ny voalohany ihany koa no mampiasa zezika simika, fa rehefa mifandimby ny taona dia mihena na foana tanteraka ny fiasana ny tany ary tahaka izany koa ny fampiasana ny akora simika. Raha mbola tsara ny tany dia azo mbolena avy hatrany ny katsaka ary ampifadiana amin'ny légumineuse toy ny mokona na voanemba na kazanus na stylosanthes ary ampifandimbiasana amin'ny vary. Fa raha ratsy sady efa manta kosa ny tany dia ambolena amin'ny fotoana mahazatra ny voly mifanaraka amin'ny toetany toy ny voanjo na mangahazo na voanjobory ary ampifadiana amin'ny rakotra toy ny stylosanthes na kazanus aloha amin'ny taona voalohany, ampifandimbiasana amin'ny vary amin'ny taona manaraka. Eo ambony rakotra no atsaika ny vary ary afaka rotokom-bolana rehefa mahazo aina tsara ny vary dia atsaika any amin'ny elanelan'ny vary indray ny stylosanthes. Rehefa tapitra voatsinja ny vary dia mandrobona amin'ny kalalahana ny stylosanthes ka mandrakotra ny tany iray manontolo. Lava mila andifotr'olona ny stylosanthes rehefa tonga ny volana Jolay na ny volana Aogositra. Hosena amin'ny varingarina mavesabe na rouleau tarihin'omby ny stylosanthes ary averimberina izany mandra-pilamaka tanteraka. Dia manao roulage voalohany zany ianao dia afaka 5 andro aorianany indray verina fandrony. Dia afaka 5 andro aorianan'ilay fandrony indray zany mijery ianao hoe tena maty ve le izy sa mbola misy maniry. Ka raha misy maniry le izy dia miverina manao roulage fantelony zany ianao. Dia rehefa aorianan'izay rehefa tena maty tsara zany le izy moa milamina tsara, milamaka tsara dia afaka mamboly an'ilay vary amin'izay ianao.
Ny ety an-tany fotsy amin'ny tapany atsinana ny vakinankaratra indray dia ny mokona sy ny kazanus na amberivatry no rakotra fampiasa aty. Ny andry Dadakoto sy Daniel eto an-temotra dia volen'ny katsaka sy soja aloha ny tany. Rehefa lavalava ny katsaka sy ny soja dia alefany amin'izay ny mokona izay mandrakotra tanteraka ny tany rehefa miala ny katsaka sy ny soja. Rehefa nalavo ny mokona ka maina dia toy izao izy mandrakotra tanteraka ny tany izay vao mamboly vary. Ny tany rehefa nasiana rakotra dia mihazona hamandoana sady mihalonaka ary zara raha mbola ahitana hidratsy mitraka ka mampilamina ny fambolem-bary. Tena masaka be zany izy tratra ny lesitero zany tesy sady tsisy adratsy mahitsiny. Antombontso voalohany dia ny resy ny ahidratsy ary izao rahantsika mahita zao hoe tsy misy ahidratsy intsony. Manarak'izay dia ny resaka tsy fiasana ny tany. Ny tena asa sisa atao dia ny manatsaika ny vary eo amin'ny volana Oktobra na Novambra raha vao milatsaka fotsiny ny voalohany orana satria mihazona hamandoana maharitr'ela ny voly rakotra. Atao toratady ny vary an-tanety ka mitandahatra ny mpiasa, misy ny mandavaka, ao ny mandrotsaka tany masaka sy zezika efa voamboatra ary ny farany mandatsaka ny voanakotry. Eo amin'ny folo eo zany ny masomboly atao amin'ny lavaka anankiray, tsy manoatra ny folo. Ny Andramatoa Théodile eto Andranitsara Andranomanelatra aty avaratra Antsirabe kosa dia ny kazanus no voly rakotra ampiarahany amin'ny vary an-tanety atao toratady. Tantsaha efa nanana traikefa avy any Ambatondrazaka Ramatoa Théodile no nifindra monina aty Antsirabe ka efa 2 taona izay no namolahany tamin'ny kazanus ity tanety eto Andranitsara ity. Mizara tokony roa ny tany Ramatoa Théodile. Ny ray efa folaka tany amin'ny 2 taona lasa, ny ray kosa tany vao mbola nofolahana. Ny asan'le kazanisy ao anatiny dia manamboatra an'le tany ao ambany izy, manaparitaka an'le zavatra ao anatiny. Dia tsy mafy mihitsy ny tany misy an'le kazanisy fa miparitaka tsara. Satria izay koa miala amin'le dépense anay satria izy fanampiarinay tamin'ny heritaona iny zany dia hitanay hoe miparitaka tsara le tany. Rehefa lavalava sahabo 5 cm ny haavon'ny vary dia atsaika amin'ny elanelany ny kazanus. Atao mandigana laharana 2 na 3 mba tsy hanembatsembana na hanaloka loatra ny vary ny amberivatry rehefa mitombo. Dia izy azo anaovana komposta koa ny raviny, moa izy miasa an'le tany. Tsy mamaky tratra ny voly rakotra ary manamando sy mahalonaka ny tany. Rehefa sendra ratsy ny taona ka mihantona ny orana ary maina ny tany toy ny zavanitranga tamin'ny volana Janoary sy Febroary 2024 teo dia eo vao tena tsapa ny tombontsoan'ny voly rakotra. Mahasedra hain-tany ny voly ampiarana ny agriculture de conservation. Ho hitantsika izany eto Begoaika tsy lavitra n'Antany fotsy. Volana Janoary ny andro izao. Ny tany ambolendra manambelona vary an-tanety dia nozarainy 2 ahafahany mampitaha sady ho hitany mpiaramonina. Ka ny ilany atsinanana dia nataony voly vary tsotra toy ny fanaohatra amin'izay. Nasiana zezika simika ary nasaina angady. Avy eo no sena tamin'ny ragiragy na lahery sa toy ny mahazatra dia ny volena vary. Ny tapany andrefana kosa dia nomany ny taona 2 mialoha navela hiala sasatra herintaona fa tsy novolena vary. Nasiany mokonalo avy eo nampiany zezika kankana. Rehefa nalavo ny mokona dia tsy nasaina angady intsony ny tany fa naravona fotsiny avy eo novolena vary. Tamin'ny taopambolena 24 dia andro iray no nambolendra manambelona ny vary tamin'ireo tany 2 mifanila ireo. Rehefa jerena zany mampitana zany le voly dia hita fa tena tsy mitovy fa manatombotombo bebe koa zany le misy mokona. Andro ray nambolenandro. Dia jereo anie ny fitombo ny vary izay niara-nambolena indray andro fa tena miavaka.
Ny ilany atsinanana izay nasaina angady sady misy zezika simbika dia osaosa, manify sady fohy. Fa ny ilany andrefana amin'ny tany nisy mokonasy zezika kankana kosa dia maroroka, mahazo aina be sady matevina. Tsy manasatra ny fikarakarana ny vary rehefa atao volo rakotra. Ny avavary Eden eto Mazoto Ativinany tamin'ny volana Janoary. Indray miava fotsiny dia milamina ny fambolena. Ny rakotra zany dia indray mandeha ihany miava. Fa rehefa voava indray mandeha izy dia tsy misy ahatra mipotra intsony io satria sarona an'ilay rakotra zany hoe vitsivitsy zany ny ahatra tafapotra amin'ilay rakotra iny. Fa raha ohatra tsy manao volo rakotra? Raha ohatra hoe tsy rakotra zany ny atao dia tena maditra be ilay adraty satria tsy vitan'indray mandeha ihany miava. Dia toy izao ny faniriny vary amin'ny tany efa nanaovana volo rakotra mihoatra ny 5 taona. Maitso mileny denika ery ny raviny. Raha misavasava ny elanelan'ny vody vary ianao dia tsy ahita ahidratsy intsony satria rakotra tanteraka. Fa na izany aza nefa dia tsarovy. Fa ny ahidratsy dia mety mbola miotrika any hoany na dia tsy mipoitra aza. Ny zava-misy nefa rehefa masaka ny tany amin'ny volo rakotra sy trozantesy mihoatra ny 8 taona dia masika indray ny ahidratsy. Rehefa masika ny ahidratsy dia averina asaina izy rehefa miala ny vary ohatra n'ity toerana ety zao. Dia izao ny vary an-tanety natao volo rakotra rehefa tsinjaina. Volana avrily ny andro. Ramatoa Théodile any Andrantsara sy Eden any Mandoto ary Dadakody sy Daniel eto Antemitra dia samy afa-po fa nahazo vokatra tsara na dia somary velona hiahy azy izy ireo. Vokatra ilay haintany naharitr'ela tamin'ny fiandohan'ity taona ity. Ny toetrandro aloha teo amin'ny Desambra, Janvier, Février teo dia tsy dia nisy ny orana satria tena maina ny andro. Dia na dia nisy ara ny ahitany ny vokatra nefa tsara. Ny vokabary tamin'ity dia tena nety mihitsy izy na dia atao hoe maina be azy ny andro tamin'ny février sy volana mars iny dia nety mihitsy izy tsy arakaraka ilay toetrandro fa tena nety. Mahavita taona ilay vary. Dia misy mihitsy ilay ambom-bava. Ary eto Andrantsara Andranomanelatra avaratra Antsirabe dia zina ny taona ho Andramatoa Théodile satria midadasika be ny tany novoleny vary an-tanety. Samy nahazoany vokatra tsara na ny ampahany 12 taona na ny ampahany vao ny volahana. Le vokatra zany dia arakaraka le tany fa le tany vao zany ambanimbany le vokatra eo amin'ny 3 taona sasany fa le tany efa nampiasana le karazana sakafona tany mokina sy ny karazana zany efa miakatra 5 taona eo ny azonay amin'ilay izy. Ity tany nofolandramatoa Théodile tamin'ny Kazanus ity dia tany nifidiny tamin'ny Ngah Gabriel fonisy ny findramonina avy any Ambatondrazaka. Satria tany efa manta ary lany tsiro izy ity ka tsy nampiraika ny manodidina intsony. Gaga Ngah Gabriel no nitafaverina teto. Ity tany izay ambolen'i Madame Odile amin'izao fotoana ity dia ny dadako mihitsy no namboly azy tamin'izany fotoana izany. Fa ny vokatra tamin'izany dia tena azo lazaina hoe tena fatiantoka ray lavaka mihitsy. Dia izany mihitsy no maharesy lahatra anay zany hoe mba mijery ihany koa ny zavatra ataon'zareo hianarana hoe ahoana ny atao. Mbola miezaka izahay hanitatra amin'ny taona ity satria efa hitanay hoe mahomby ilay izy dia mamaky tany hafa indray zany hoe mbola misy 2 hektara eritreretinay atao amin'ny taona ity. Tsy avelan'ny Ramatoa Théodile hiazana amin'ny rivotra sy ny hainandro ny tany rehefa voajinja ny vary fa tonga dia rakorakofana amin'ny lolo ho mando lalandava. Dia miverina indray ny solofon'ny Kazanus mandrobona sady mandrakotra ny tany. Toy izany koa ny stylozantès any amin'ny Eden any Mandoto sy ny mokona amin'ny tany ry Dadakoto any Antemitra any manana ny volo rakotra ho an'ny tao-pambolena ho avy. Sinzare ni vario andre fatanano
Izay ny fampiroboroboana ny vary an-tanety amin'ny alalan'ny agroekôlôzia tany amin'ny faritra Vakinankaratra. Fa izao koa sika dia hikisaka miantsinanana any amin'ny faritra Atsinanana ho an'ny ranomafana est tany amin'ny distrikany Brickaville. Tsetsatsiaritra ny agroekôlôzia sy ny fomba fiasa tany amin'ny faritra Vakinankaratra dia mety misy azo ampiharina any amin'ny faritra Atsinanana. Iny moa hevitra mitsiriny antsika fa ny teknisianina ny tena mahalala hoe inona ny tokony hatao, inona ny tokony halaintahaka avy amin'ny faritra hafa, satria ny any amin'ny faritra Atsinanana dia fomba nalaintahaka amin'ny faritra aty afovoan-tany, indrindra fa ny any amin'ny faritany Fianarantsoa no ampiharina any amin'izao fotoana izao dia tsena izany fa ny fanajaraina ny tezam-bohitra ho kipahy. Ny kipahy dia ny tanimbary mifanao ambaratonga ary manaraka tsipy-mirahabo. Fomba efa nazatra ny malagasy hatry ny ela ny fanaovana kipahy amin'izao ampiharina any amin'ny faritra Atsinanana izao, ka ny fahaizan'ny Taolo malagasy miaraka amin'ny fahaizana sy ny fikarohan'ny teknisianina ary ampian'ny tohana avy amin'ny fanjakana dia manome antihitantsika amin'ny fanadihadiana ity mitondra ny lohateny hoe ny kipahy mahatsara ny vokabary ary mikajy ny tontolo iainana. Niaraka nanao ny fanadihadiana tany amin'ny faritra Atsinanana Norosorandriamanana sy Fenondriamalala. Eto Sahamamy, Fokotany Ankorabe, commune Ranomafana Atsinanana aty amin'ny distrikany Brickaville isika izao. Ireto tezam-bohitra mitomandavana manaraka lohasaha sy horaka izay fahita be dia be manerana ny faritra Atsinanana dia namany very fotsiny sady potika ny tavy nefa azo hajariana ho lasa kipahy na tanimbary mifanao ambaratonga toy ny fahita any amin'ny faritanin'ny Fianarantsoa sy any Vietnam. Azo atao tsara ny kipahy aty amin'ny faritra Atsinanana ka ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono dia manohana sy manome tosika ny fanomboana fanajariana kipahy eto Ankorabe. Tsy andrana le izy ny tena marina fa site pilote moa ny ilazana azy, izany hoe aseho andresen-dahatra ho an'ny rehetra fa mety io, tsy fanandramana io, efa fantatra fa mety io, efa nisy toerana nanaovana ny tony, nanaovan'ny teknisianina an'izany, fa aseho kosany hoe ohatr'izao izy rehefa atao amina velaran-tany lehibe ary hitatra io. Maharesy lahatra ny fambolem-bary an-kipahy satria mafana sady morandava aty Atsinanana ka mirotsaka an-tsehatra ny kooperativa an-tantsaha anankitelo, Fanambinana, Milofo ary Tambatra, miara-miasa amin'ny Jocelyn Raharinaivo izay teknisianina mitao raharaha mampiatra ny fanajariana tezam-bohitra kipahy aty Ranomafana Atsinanana. Asa goavana izany mamolaka tanety hatao kipahy izany ka ampiasana tracteur sy ny teknika fanaovana tsipy-mirahabo na courbe de niveau. Mamatsy vola ny tetikasa ny vondrona Europeanina amin'ny alalan'ny FDA. Faritra Atsinanana sy ny afovoany Atsinanana amin'ny ankapobeny dia folo volana ao anatin'ny taona dia tsy maintsy mando. Dia io amandona io zany no ezahantsika tsy ho ariana intsony hivarina any an-dranomasina. Fa rehefa avy zany ny orana dia mila tehirizina ambanin'ny tany. Dia rehefa voatehiry izy dia ampiasaina amin'izay fotoana ampiasaina azy dia izay ny antony anaovantsika le terasy. Dia le ataontsika hoe infiltration any anaty tany, zany hoe mila mitsika any ambanin'ny tany ny rano dia ao izy ny tehirizina dia mivoaka loha rano. Dia fomba fanaontsika olombelona amin'ny ankapobeny dia mametraka rakotra, zany hoe couverture végétale. Eo le mahatonga antsika manao reboisement, mamboly voly rakotra mba hitsihan'le rano any ambanin'ny tany isy ilay infiltration. Zany zavatra zany nefa ilaina fotoana maharitra. Fa rehefa vitantsika terasy izy, dia izay vitantsika terasy androany afaka mampitsika rano an-drano dia afaka manao mitahiry rano ambanin'ny tany. Tsika noho izany ny olona zany amin'ny ankapobeny rehefa amboly dia mitady loha rano.
fitsika kosa tsy mitady loharano fa le rano avy any amin'ny lanitra, le amandona avy any amin'ny lanitra iny no anamboarantsika loharano vaovao. Zay ny dikan'ilay terasy. Ho an'ny FDA faritra Atsinanana dia nanao zao famatsiana n'ity aménagement na fanajariana n'ity tanety ity satria ny antony dia zao voalohany aloha ao ny fampitomboana ny tapamokarana na hoe intensification agricole dia indrindra ao ihany koa ny fampitomboana ny velaran-tany izay ho vokarina satria raha ny eritreritra ny hoe ahoana ny ampitomboana ny vokatra indrindra ny arabary dia ankoatran'ilay fanatsarana teknika dia misy ihany koa ny fampitomboana ny velaran-tany izay volena dia izay ny nafahana nanapa-kevitra hoe anisany anatanterahana ny tanjona amin'ny fampitomboana ny sakafo. Ny eto anivon'ny ministera dia manitatra ny fambolena eto Madagasikara satria ao anatin'ny velorano izay napetraka izany dia mba hatratrarantsika ny fahavitantena ara-tsakafo dia ny hoe mila manitatra ny velaran-tany vaovao izay ho volenitsika eto Madagasikara. Amin'izao zany ny ministera dia manao an'izay fanitaran'izay indrindra ho an'ireo ilay famokarana tantanim-pianakaviana satria isan'ny mpamokatra be indrindra eto Madagasikara ireo ilay mpamboly amin'ny sehatra tantanim-pianakaviana ireo. Tsy manana ny manana amin'izany izy ireo ny tany ihany koa indrindra raha amin'ity ilany Atsinanana ity efa somary teritera ka izay zany natao hoe aleo ren'ilay tany izay efa manahirana na efa tena reraka ireny toy ity hitantsika amin'ny ity fanadihadiana ity no hitondrana teknika vaovao ho ajariana ho averintsika ho atao ho tanimbary na toeram-pamokarana. Manarina ny tontolo iainana ny fanajariana an-tezam-bohitra okipa satria mampiena ny tavy izay mandrepaka ny ala haingana be. Ny tavy dia mbola fanao ny mponina aty Atsinanana tsy hoe tamin'ny andron'ny Ntaolo fotsiny fa mandraka ankehitriny. Ny kipa dia manaraka tsipimira ahabo na courbe de niveau ka misakana ny hamafy ny randrika tsy hikaoka ny nofotany. Ny mahazatra ny olona zany dia manao tavy zany hoe dorana ny toerana dia ho vilena vary satria tsy ampy ny tanimbary, tsy ampy ny oraka na tanimbary satria ny doro-tanety zany taty aminay dia nirongatra faran'izay nirongatra tokoa ka mino aho fa rehefa vita tsara io dia ho foana tanteraka ny doro-tanety. Fantatra loatra fa manimba ny tontolo iainana ho an'ny taranaka faramandimby ny fandorana tanety nefa vokatry ny tsy fisian'ny tanimbary aty amin'ny faritra misy anay dia voatery izay tsy maintsy metevy satria izay nefa nataony ny tolo dia voatery izay tsy maintsy izay foana ny arahany tamin'izao. Valo mianaka zao izay ny ao anatin'ny tokantrano raika. Ny miakatra amin'izay vary 20 kilo ambolena izay amin'ny toetrandro efa miaratsy sy ny tany efa miakarak'aigna zara raha nisy 10 kitapo no miakatra amin'izay. Ankehitriny zany ohatran'ny hoe sahira-tsaina zany zahay satria eo amin'le fivadibadiky le toetrandro mihitsy zany no tena manahirana anay satria hitantsika zao hitantsika zao efa volana février mars vao nanetsa noho ny fahataran'le rotsakorana zany satria nanomboka tany amin'ny novambra desambra tokony hanetsana zany dia maina tsisy inona mihitsy ny tany dia noho ny nahitan'io asa izay karakarain'ny io resaka terasement fanajariana tanimbary terasement io zany dia mba manantena izay hoe mety mba hamokatra kokoa zany le tany amin'ny fambolena teknika io fa tsy hitovy amin'le fambolena vary hatramin'izay izay mamotika velaran-tany maro nefa kely ny vokatra mivoaka. Somary ambany ihany ny tahampamokarana aty amin'ny faritra eo manodididina 2 tonnes isaky ny hektara zany nefa ny étage zany dia tokony hoe tsy 5 tonnes isaky ny hektara zany tokony tahampamokarana. Ny tavy ihany koa dia salamizao no endriky ny vokatra aminazy io rehefa ratsy ny toetrandro na hoe tsy dia be loatra ny rotsakorana dia tsy mahazo 50% ny vokatra tokony hiakatra akory ny azon'ny tantsaha. Indrindra ihany koa fa betsaka be ny aretina na ny biby mpihinana ny voly an-tavy io ohatra ny beatoka moa ny fitenin'zareo anazy. Zany no nampikisaka tsikelikely ny olona nanao ny fambolena ankoraka na fary. Ny aty aminay zany
dia iarahany miasa amina sehatra tsy miankina ny fanentanana ny ponina zay alana amin'io tavy io raha dinihina nefa izy io misy ihany ny mety ho fetra tsy azona ialana noho ny tsy fahampiny ny tanimbary. Vahaolana ny kipahy, ampiana zezika mineraly sy teknika famerenana ny tsirony tany sady manitatra ny voly varentezam-bohitra ka mampihena ny tavy. Ary izany dia ahafahana mikajy ny alatsinanana izay no heverin'ny Taolo fa tsy ho ritra mandrakizay. Mazaotra nefa ny alatsinanana ankehitriny, izany hoe efa manify dia manify, nefa io no miantoka ny orana amin'ny tapany atsinanana sy ny faritra afovoan'i Madagasikara. Tsika nefa amin'izao fotoana izao manao ezaka mamerina ny ala. Mamerina ny ala tsika eto Madagasikara, ka noho izany zany dia mila jerena ihany lanjalanjaina hoe hatraiza no afaka averina ho ajariana ho tany famokarana, fa tsy maintsy misy apahany ihany koa nefany amin'ny toerana orotony avelantsika, ohatran'iny amin'ny lohatendrombohitra iny zany zao avelantsika ho averina ho ala ireny mba ahafahan'ilay ala zany velatra ihany koa ny velaran-tany eto amintsika. Azo ampiarahana amin'ny vadinasa fivelomana hafa toy ny fiompiana ganagana ny voly vary ankipahy toy ny fanaony Japonais, ka ny ganagana izay mirimby bozaka ho hanina dia sady miavavary no mandefa zezika mahalonaka ny tany. Ny mampiavaka an'ity kipa na aménagement en terrasse ity mba hoentina mamboly vary dia zay tany voajary dia azo mafazana avy hatrany, azo ambolena avy hatrany, dikany mamokatra avy hatrany. Mba tongavana amin'izany nefany dia tonga amin'ny fotoana fandonantsika, mila fandonana an'ilay tany zany rehefa vita daholo ny aménagement. Dia hitantsika amin'izao fa tany maitso tsara ilay tany andonahantsika an'ilay terasy na ilay kipa efa vita. Mety sarotra ampijerena ny fanaovana kipahy rehefa mahita ireto milina ampiasaina ireto, fa raha asa goavana no hatao dia ny kipahy no hita fa mahomby kokoa sady izay tratra ny tehizam-bohitra azo hajariana. Mazava-dehibe azy dia satria rehefa afaka voajary izy ireny dia afaka iverenana ambolena mazava ho azy, fa tsy voatery koa zany ny tantsaha sy ny mpamokatra mandeha manajary an'ilay ataontsika hoe bafon na ilay toerana mando ery ambany ery anaty lohasaha ery, izay sarotra be zany mamadika an'ireny ho tanimbary satria voalohany aloha mila fehezina ny fanondrahana, izany hoe misy fotodrafitrasa lehibe zany tsy maintsy atsangana anaovana an'ilay fanondrahana, ifehezana ny rano, fa tsy maintsy fehezana koa mandritra an'ilay rano, izany hoe ny drainage, manala an'ilay rano an'ireny onaona eny amin'ireny tany ambany toerana ireny. Izay nefany ireny toerana ireny koa dia manana ny toerana mahalehibe azy amin'ny tontolo iainana, izay ilay service écosystémique izay ananana ireny zone humide na ny faritra mando izay mila arovana fa tsy voatery avadikintsika tanimbary. Tsindriko zany fa tsy lafo noho ny manao fotodrafitrasa fanondrahana lemaka ny fanamboarana ny tony satria efa manana fitaovana afaka anaovana an'izany tsika anatin'ny fotoana fohy. Tsy ela be ihany koa manao azy, ary ny toerana afaka jariana toy izao dia maro be amin'ny ilany atsinana Madagasikara rehetra ity. Tsy lafo ny manao kipahy, ny tombony mihazona hamandona sady mamorona loharano ny tanimbary mifanao ambaratonga satria manaraka tsipimira abo, ka azo atao ny mamboly vary indroa na amin'ny maintany na amin'ny fahavaratra. Vary an-tanety no ambolena amin'ny fotoanany maintany ary atsaika fa tsy aketsa. Vary an-drano kosa no ambolena rehefa fahavaratra ary aketsa toy ny fanao an-tanimbary. Tsy ahiana ho maty ny tondra-drano ny voly raha misy cyclone satria avo toerana, ka azo antoka fa ho tsara lalandava ny vokatra. Amin'ny ankapobeny moa zany ny toerana fambolem-bary eto Madagasikara dia plaine, izany hoe sahala amin'ny aloatra, Marivoa, Betsimitantatra, ireo toerana ireo nefany misy fotoana tena mamokatra. Andeha ataontsika hoe ao anatin'ny 9 taona, 3 taona ireo tena azona vokatra be. Fa misy 2 taona isaky ny 4 taona amin'ny ankapobeny na tratra ny cyclone tsika na tratra ny tondra-drano.
Zay ny olana ty amintsika Madagasikara raha oharina an'ireo pays aziatika zay mpanondram-bary satria nen'ireo culture sur terrasse ohatr'izao kipa no mibahana Vietnam, Birmanie, Thaïlande. Ny antony a terrasse-ny azo be dia be dia stable amin'ny production amin'ny fambolem-bariny ka raha te hitovy amin'ireo toerandreo zany tsika vokabaritsika dia mila manana an'izao culture sur terrasse zao amina zone tropicale humide zany hoe faritra afovoan'ny atsinanana dia hitovy amin'ireo amin'izay tsika fa ny tombontsoa kosa raha oharina amin'ireo nen'ireo efa voavadika ho tambary daholo ny tanetiny ray manontolo tsika ny tsy afaka mivelatra izy fitsika malagasy mbola manana amina million d'hectares ahafahana mamadika ho tambary ireo tanety ireo. Izany velaran'ny tany antapitrisany hektara izany dia tsy ho vita amin'ny asa angady na lapika ny mamolaka azy fa tetika asa alefa miandalana ary tsy maintsy ampiasana fitaovana moderna. Voalohany aloha ny velaran-tany ambolena efa mitombo satria tsika manana tanjona ho tratrarina ka raha tsy miditra amin'ny mécanisation tsika dia tsy afaka miasa malaky mihitsy. Dia zay ny ilaina an'ilay mécanisation voalohany. Ny ilaina amin'ny mécanisation faharoa dia eo amin'ny resaka fivovan'ny toetrandro. Ankehitriny mankony efa mefoy zany ny fotoam-pahavaratra ohatra mefoy, ny fotoana fiavian'ny orana ohatra mefoy. Ny dikany tsy maintsy enjehanao zany ilay calendrier cultural mba ahafahanao mahatratra ny tanjona ataonao. Dia hidirantsika avy hatrany fa iza ary no misitraka an'izy ity. Ny misitraka azy ity zany zao ohatra zao tany hitantsika zao dia coopérative telo ato amin'ny commune Ranomafana dia ny coopérative Fanambinana, coopérative Milofo ary ny coopérative Tambatra. Ireo coopérative telo ireo zany ny tompon'izao tany zao sy ho tompon'ny fambolena rehetrarehetra miakatra eto. Anetsiny mba tsy lazako hoe antapitrisany hektara no afaka ajarintsika ohatr'izao zay tsy lafo mihoatra ny fanajariana tany lemaka akory. Manampy zany fanjakana amin'izao fotoan'izao satria manana fitaovana vaventintsika ahafahana miasa aingana manatanteraka an'izany dia izay zany mazava-dehibe an'ity fanadihadiana zay nampisehoantsika an'izao fomba famokarana iray hafa izao indray ahafahantsika manajary an'itony toerana itony. Ny tanjona dia i Madagasikara ampy sady tsara sakafo ary sompotra mamatsy vary ny firenena manodidina. Amin'ny fijinjanany voaloham-bary amin'ny volana oktobra isika mihaona. Voaresaka tamin'ny fanadihadiana mikasika ny fanajariana kipahy tany ranomafana teo ireo firenena aziatika vitsivitsy. Any Azia dia tena betsaka kipahy any amin'ireo firenena voatanisa teo. Ny antony dia satria be ponina izy raha mitaha amin'ny Madagasikara. Ny velaran-tany ireo firenena misy 4-5 ho resantsika rehefa avy eo dia mitovitovy amin'ny Madagasikara amin'ny ankapobeny, misy lehibehibe koa ary misy kelikely kokoa. Fa ny velaran-tany voavolovary any amin'izareo dia avo 4 na 5 na 7 heny amin'ny antsika eto Madagasikara sy araka ny efa voalaza dia be ponina lavitra izy raha oharina amintsika. Ireo firenena ireo dia efa mandroso amin'ny lafiny taozavatra sy ny teknôlôjia. Fa na dia izany aza, ireo firenena ireo na dia efa mandroso lavitra be amin'ny teknôlôjia dia tsy mandao vary, ary rehefa tsy mandao vary dia tsy laozam-bary satria ny vary dia nisan'ny fototry ny tanjaka ireo firenena ireo. Ka ity fanadihadiana ity dia fampitahana ny tanimbary eto Madagasikara sy ny tanimbary any amin'ireo firenena aziatika izay ho tanisaintsika eto mitondra ny lohateny hoe ny vary iveloman'ny olona. Raha tsika ary ny fanadihadiana. Eo amin'ny 570 tapitrisa taona isan-taona ny vary vokatra eto an-tany. I Chine no firenena mamokatra vary betsaka indrindra. 360 tapitrisa taona isan-taona ny hoaniny vary miakatra. Satria sady midadasika ny velaran-tanin'ny Chine. Sahabo enina hetsy sy 7 tapitrisa kilometera toradroa ary be ponina sy sandry asa. 500 sy 1000 tapitrisa
na 1 milliard 500 millions ny isan'ny mponina any Chine. Madagasikara dia eo amin'ny laharana faha 720 amin'ny firenena mpamokatra vary eran-tany. Fa faharoa kosa sika malagasy amin'ny fatrambarolan'ny isam-batan'olona isan-taona manarakaraka ny Birman. Ny firenena ho raisintsika hampitahina Madagasikara dia Indonésie, Thaïlande, Vietnam, Japon ary Birmanie. No raisintsika ireo firenena azetika vitsivitsy ireo satria sady mpamboly vary izy ireo no mitovitovy fomba ary ny ankamaroany dia mitovitovy velaran-tany amin'ny Madagasikara afa-tsy Indonésie. Ho resantsika voalohany ary i Madagasikara 8,4 alina ary 5 kilometatra toratra eo ny velaran-tany Madagasikara. 8 tapitrisa ny mponina. Ny tanimbary voajary 501 tapitrisa hektara. Ny tapamokarana dia eo amin'ny 2 taona sy 700 kilao eo isaky ny hektara. Ny vokatra manontolo any amin'ny 703 tapitrisa taona any ho any isan-taona. Manarakaraka Indonésie izay havantsika akaiky 7,1 tapitrisa kilometatra toratra ny velaran-tany Indonésie ary misy mponina 720 tapitrisa. Ny velaran-tany voavoly vary dia any amin'ny 420 tapitrisa hektara. Vary vokatra isan-taona any Indonésie eo amin'ny 770 tapitrisa taona eo ary ny tapamokarana dia manafosafo ny 9 taona isaky ny hektara. Ho jerentsika manaraka i Thaïlande. Velaran-tany 4,000 alina sy 500 kilometatra toratra. 70 tapitrisa ny isan'ny mponina any Thaïlande. Ny tanimbary voajary eo amin'ny 10 tapitrisa hektara eo, izany hoe avo impito heny noho ny antsika eto Madagasikara. Midika izany fa saika voajary daholo ny lemaka any Thaïlande ary vita kipaha ny ankamaroany tehizam-bohitra izay azon-drano. Ny tapamokarana dia eo amin'ny 3 taona sy sasany isaky ny hektara. Ny totalin'ny vokatra eo amin'ny 30 tapitrisa taona eo. Hiantsinanana somary misy pirana mianavaratra isika ho an'ny Japon. Ny velaran-tany ny Japon dia 7 alina sy 3 kilometatra toratra eo. Ny tanimbary voajary dia any amin'ny 9,1 tapitrisa hektara ny ho any. Izany hoe mihoatra kely ny velaran-tany voavoly vary eto Madagasikara ny endry zareo Japonais. Nefa i Japon dia kely velarana noho ny tanitsika ary tendrombohitra rakotr'ala ny indro tokony. Ny tapamokarana dia eo amin'ny 9 taona sy 700 kilao isaky ny hektara. Ny tontalin'ny vokabary 10 tapitrisa taona eo isan-taona. Manaraka i Vietnam. Ny velaran-tany ny Vietnam dia 3,3 alina sy 3 kilometatra toratra eo. Kelikely ihany i Vietnam, mitovy amin'ny antsasaky Madagasikara mahery kely. Nefa ny tanimbary dia mahatratra 7,7 tapitrisa hektara. Izany hoe avo indimy heny amin'ny velaran'ny tanimbary eto Madagasikara. Satria any Vietnam dia voajary ny 5,20 isan-jato ny tany azo ambolena. Midadasika be ny velaran-tany voajary ho tanimbary amin'ny lemaka miendrika 3 zoro, lalovan'ny Ony Mekong na ny delta du Mekong sy ny tehezam-bohitra an-tapitrisa ny hektara izay tsy misy mipetrapetra-potsiny fa voajary ho kipahy satria betsaka koa ny sandry afaka miasa. 100 tapitrisa ny isan'ny mponina any Vietnam. Ny tapamokarana dia manakaiky ny 9 taona isaky ny hektara. Ny tontalin'ny vokabary any Vietnam dia any amin'ny 5,70 tapitrisa taona isan-taona. Manondrana vary 7 tapitrisa taona isan-taona i Vietnam. Mitana ny laharana faharoa na fahatelo izy eran-tany amin'ny fanondranana vary, izany hoe mifaninana amin'ny Thaïlande. Ho jerentsika farany i Birmanie. Ny velaran-tany ny Birmanie dia eo amin'ny 7 alina sy 9 kilometatra toratra eo. 5,50 tapitrisa ny isan'ny mponina. Ny tanimbary any Birmanie dia mahatratra 7,9 tapitrisa hektara. Ny tapamokarana dia sahabo 4 taona isaky ny hektara.
Ny tontalom-bokatra any Birmanie dia eo amin'ny 7 tapitrisa taona isan-taona. Ny Birman no mahalany vary betsaka indrindra eto an-tany, eo amin'ny 70 kilao isan'olona isan-taona. Isika malagasy no faharoa na fahatelo satria miady laharana amin'ny Vietnam isika. Samy mahalany vary eo amin'ny 70 kilao isan'olona isan-taona ny Vietnamiana sy ny malagasy. Ireo firenena aziatika izay tanisaintsika teo dia efa mampiasa trakteur sy fitaovana moderna ny ankamaroany. Tohizany hatrany koa nefa ny fomba fambolem-bary mahazatra amin'ny alalan'ny findramana teknika avy any ivelany hanatsarana ny fomba nilovana tamin'ny rasambe. Ka ny tsara ho fantatsika sy ho tsarovantsika malagasy dia izao: nakatahaka ny fomba fanaovana volovary maro anaka izay noforonina teto Madagasikara ireo firenena aziatika ireo. Ka io volovary malagasy no hatsarain'io izao no fomba fanetsa eran'ny Azia Atsimo atsinanana, mahatonga azy ireo ho lohalaharana amin'ny famokarana sy fanondranana vary. Izay ny fanadihadiana momba ny vary azo natolotra tamin'izao takariva izao. Fa ny olana anisan'ny atretintsika amin'ny lafin'ny fambolena dia ny haintany. Isika eto Madagasikara dia anisan'ny tratra izany haintany izany, na ny amin'ny tapany atsimo izany na amin'ny faritra maromaro eto Madagasikara. Ka amin'ny herin'iny raha tsy miova ny fandaharam-potoana dia ny fiatrehana ny haintany eo amin'ny lafin'ny fambolena, izay no lohahevitry ny fandarana isi magazina amin'ny herin'iny io. Ary raha ny tokony izy dia handray vahiny isika, vahiny mpikaroka iresadresaka momba izany hoe ady fiatrehana ny haintany izany sy ny haintany amin'ny ankapobeny. Tapitra ny fandarantsika izao takariva izao, saoranantsika nanaraka izany hatramin'ny farany. Afaka kelikely tsika dia hanaraka ny vaovao amin'ny teny frantsay fa araka ny vaovao laza dia amin'ny herin'io indray ny fotoanantsika manaraka. Koa dia mahazo fahafenaretana miaraka amin'ny fandaran'ny televiziona malagasy. Mankasitraka tompoko.